Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Sokina nanani-bato. Hovelomin'i Ary, Vero, Mimi ary Arsène. Tovo Razanamamonjy no mikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Hono aho mademoiselle, amin'ny firy isika vao mety ho tonga any Faratsiho? Ee, mbola tsy misasaka akory ny lalana ko. Izany e? Mbola mandeha any amin'ny asa adiny 3 any angamba tsika vao tonga. Fa angaha dia efa tena maika ny ho tonga mihitsy ramose izany e? Tsy hoe maika ny ho tonga aho fa lalana tsy mbola nalehako tiako. Ary aza atao ramose izany koa aloha aho fa. Fa maninona e? Tsy mahasaikatra be koa. Angaha rehefa lehilahy ve dia tsy azo atao hoe ramose daholo? Amiko aloha rehefa misy volombava dia ramose izy izay e. Na manambady na tsy manambady ramose daholo. Ah, tsy mendrika an'izany aho ka. Azafady ary e. Fa ianao izany hamangy olona aty sa misy atondia momba ny asa? Ndeha hamangy olon-tiana e. Tratran'ny fanainga lavitra angamba ramose izany. Izaho kosa dia tratran'ny fanainga lavitra. Malahelo azy mafy dia ndeha mba hitady azy aty raha ho hita izy. Fa iza anefa izy izany sao dia mba olona fantatro e? Any izy. Mety tsy ho fantatrao izy satria tsy tena ao Faratsiho izy fa mbola any ambanivohitra. Any amin'izany toko vary telo izany. Endry! Mbola lavitra be izy izany. Izany ve? Tsy maintsy mbola mandeha tongotra adiny 3 koa ianao vao tonga any. Ay, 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 ay. Izay tokoa angamba ilay hoe hava-tiana tsy mahalavo-tany ramose a. Isika koa ity dia miresaka dia miresaka ery nefa tsy mifankahalala akory. Za aloha no Naina e. Izay Naina no anarako. Ny ahy indray Nivo ka. Tsara anarana a. Ary ianao haninona aty? Ka avy any Faratsiho ny fiavianay e. Fa mianatra aty Antananarivo aho. Dia eny e, mamita fiofanana angamba marimarina kokoa e. Dia mba manararaotra ny fialan-tsasatra dia andeha hamangy ny ray aman-dreniko e. Isika ange izany raha izany no izy samy ao Antananarivo e. Ee. Izaho fotsiny miasa fa tsy mianatra. Ianao izany mitokantrano? Ka iza moa no hiara-hipetraka amiko eo? Sa hiara-hipetraka amiko ianao? Ha, mba fanontaniana fotsiny ny havana. Ianao koa manao izay mahamenatra. Izaho koa ne mba gaga e. Fa hono aho, tsy hadalana ve izany hoe ianao aty Antananarivo dia ny olon-tianao aty ambanivohitra lavitra aty? Izay lavitry ny maso anie hono ka lavitry ny fo e. Nga hita intsony rehefa aty e. Ka na aty takininona ara ve aho, vehivavy feno tanàna ity koa nahoana no andeha handany andro sy handrera-tena aty an-dakira be aty? Satria tsy ianao no eo amin'ny toerako dia moramora aminao ny manatsatso. Tena tiako ange izy izay. Tena lazaiko anao fa aleoko maty raha ilaozany. Izy no tiako ary izy irery mandra-pahafatiko. Indray re ry lanitra ô! Hay ve mba misy lehilahy malemy saina ohatranao izao e? Malemy saina ahoana? Sambasamba mba nahita lehilahy tokam-po hatramin'izay niposahan'ny voamasoko. Fa angaha efa vadinao vita mariazy mihitsy izy izany e? An? Ary iza hono aloha izato anarany e? Izay aloha mbola tsy vita n'inon'inona e. Fa efa herintaona no nifankalalanay. Hay kosa efa herintaona? Nanao vacances teto Antananarivo izy tamin'izay dia za rahateo tsy mbola nitia olona mihitsy izany e. Fa vao nahita azy aho tonga dia babo. Ndry. Tonga dia tara. Ahoana aloha no nahalalanao hoe babo ny anao e? Ny anao ko ko ohatry ny ohatry ny ohatry ny nisy nitselatra afo izany tato amin'ny tratrako tato raha vao nifanojo ny masonay dia izy mody menamenatra nitera-mena kely izay dia za koa tsy nanatona azy nefa tiako ho hita foana ny endriny. Dia ny heriko sisa moa dia nanaraka azy lavidavitra avy aty aoriana dia izay nalehany dia narahako, narahako. Nandritra ny iny andro iny aho tsy nanan-katao afa-tsy nanaraka azy. Toa mampime koa izany tantaranao izany. Mampime ahoana ko? Izany ny fitiavana ko. Sady ohatry ny mahafinaritra ny mihaino azy. Ka. Ka za koa anie vao nahita anao teo dia ohatry ny tselatra afo izany tato anatiko e. Ah. Mety ho babonao koa ngamba aho e. Sa ahoana? Aza manany ihany ry Nivo fa. Za ve dia manany ihany? Ah, ary aza mitondra amin'ny fakam-panahy mihitsy ka. Marina e. Tena marina anie izany e. Sady raha tsika izao izao no miaraka, tsy mila mandeha tongotra lavitra be intsony ianao fa vao miala amin'ny fiara ianao dia ao an-tranonay. Sady tsika koa nge sady any an-tany samy any Antananarivo e, dia mba mihaona foana tsika any sa ahoana? Nivo a, miangavy anao aho aza manome fakam-panahy fa. Enao koa zany foana. Tsy tiako nge le olona alehalehako aty vonona ny hanaja azy hatramin'ny fara fofonaiko aho. Hii, dia na dia tia anao aza ve aho dia tsy tianao akory e? Za ange tsy niteny hoe tsy tiako ianao e. Fa aleo aloha hieritreritra an'izany. Marina e. Nenin'aina koa. Ny mibahana ao an-tsaiko izao an, dia ny dia tongotra tsy maintsy alehako mandra-pahitako an'i Vero malalako. Hay Vero no anarany e. Tsara be ny anarany an. Fa angaha dia tena fanaperana izany dia tena mahalatsa-paka ny havako ohatran'izao e. Mba ohatran'iza aloha izy izany e? Andraso fa misy sariny ety amiko aty raha hijery ianao. Hay. Ataoko miaraka amin'ny karapanondroko foana fa tsy sarahako amiko mihitsy ity sary ity. Hitanao? Sady hitanao napetrako tato amin'ny foko ankavia, tato amin'ny paosy ankavia moa izany mifanitsy amin'ny foko. Ao jereko. Io, manja. Tena lehilahy mitapy mihitsy ity. Tambanivohitra keliko mahapotika azy. Ahoana ny fijerinao azy? Tena manja be ô! Lasa no mody ampandrosoana. Hay, tena tsara aloha e. Hay, hitanao izany. Hono hoa, io ve ry Naina dia mba atokisan'i Naina e? Fa ahoana no tsy atokisako? Ndry, koa zazavavy tsara tarehy ohatran'io ve tsy hifandrombahan'ny lehilahy mpanambola aty anaty bozaka aty ataony fanalan'andro f'enao koa? Aa, mino ary ny fa tsy mamitaka ahy izy e. Efa nifanome toky ny ho doria izahay. Doria, doria, doria. Ary na ny taratasin'ny fandefasanay tsy tapaka hatramin'izao aza dia mbola manamafy izany dina nifanaovana izany. Azonao izany? Ka ianao aza io milaza fa tsy mbola vita n'inon'inona nareo ko. Izy indray dia tsy hiandry an-drazaka tsy ho avy eo. Aa, ssss, atokisako indray izy e. Fa angaha moa voatery tsy maintsy hifamitaka ny mpifankatia aminao e, hein? Tsy hoe voatery, voatery, voatery araka ny teneninao izany fa afo efa nandoro ny lambako izany ka fay a. Amiko ny mety an, dia hum, tsy mitoky amin'iza amin'iza fa ze tia ahy dia tiaviko, ze tsy tia ahy dia ilaozako. Amin'izay aho dia tsy mieritreritra n'inona fa mba mandeha ho azy ny fiainana e. Hum, fa ianao izany izao manana olon-tiana? Dry, fa heverinao inona aho? Hum, vongam-bato? Manana anankitelo aho. Ohatra e, ko mbola mikaoty ahy ihany? Dry, telo lahy be izao no miaraka amiko, samy tiako daholo fa izany hoe. Ataoko tsy mifankatia fotsiny ry zareo sao miady. Inona tsy mifankatia? Dre, tsy mifankahita mantsy e. Azafady re. Teny diso za kosa. Ianao zovy dia hahavita an'izany. Odry! Marina ohatran'ny tsy nampoiziko ihany aloha e. Hum, dia za koa izany tadiavinao atao isan'ireo mpiray firenena mikambana amin-dry zalahy? Ko maninona? Raha mba manaiky nefa ianao ko maninona e? Tsy za velively zany bandy zany a! Aa aoka ry Nivo a! Aoka fa aza averina amiko intsony zany resaka zany fa zavatra tsy neritreretiko mihitsy. Tokapo e! Ny ahy rehefa ray dia ray. I Vero ihany ny ahy omaly sy anio ary mandrakizay. Azonao zany? Za koa ho azy irery ihany. Azonao? Enga anie. Enga anie. Ie, inona moa no lazaiko intsony fa dia he, nitafitasy soa e. Vava tsy mahazo izy. Ie, dia mba andefaso fanasana rehefa mba tonga ny andro malaza. Nga moa voatery hiandry ny andro malaza isika vao afaka hihaona e. Zany e? Ah, omeko adiresy ianao e. Ny anao koa omeo ahy sao dia mba misy ilana azy ihany nge. Zany e, mba mahafinaritra fa tsy lozona tokam-po ahy e hoy. Ah, sady izao e, rehefa tonga eto Faratsiho, rehefa, rehefa. Rehefa tonga eto Faratsiho ianao tsy maintsy mandalo kely eo aminay na dia hoe hisotro rano mangatsiaka fotsiny aza. Mbola lavitra ve izany dia tongotra miandry anao any amin'ny io malala anao io e? Marina aloha izany e. Amin'izay tsika dia mandika an'ilay adiresy. Ary andraso aloha asiana mijanona kely ny sôfera fa ohatry ny miporitra izany. Olombelo tsy akoho sôfera a! Tena saika tsy tonga. Soa izany izao ny tanànandry Vero. Araka an'ilay filazan'ilay mpiandry omby nanontaniako teo dia hoe izay trano mitafo bozaka misy varavarankely mangamanga ny tranony. Ha! Io eny fa tazako. Tena izy io ka. Haingakaingana letsy ry Naina. Kely sisa dia ho tonga ialahy. Ary tsy izy ve ry miloloha sy miavona tsaka avy ery ambany tsinanana ry? Io tokoa izy fa mitsatoka mitazana ahy. Tena izy ry ry Naina a! Aleo anatonako haingana. Vero a! Vero! Vero a! Andray! Naina marina! Tonga soa! Inona koa ity mitomany ity? Tsy mino aho hoe tonga aty ianao ry Naina. Inona ary ny tomaniana amin'izany? Tsy tokony hoe ho faly ary ve ianao izao e? Tena faly tokoa ry Naina nefa malahelo ihany koa. Fa inona ary mampalahelo an'i Vero? Ka raha tara kely mantsy ianao dia dia tsy nahatratra teto intsony e. An? Fa maninona? Nga ianao narary? Hum, tsy izany fa hum, mipetraha mihitsy aloha ianao hitantarako azy e. Ino tara ny teninao e? Voalohany aloha dia miala tsiny be dia be aho raha tsy afaka na dia ny hampiditra anao an-trano akory aza. Ary tena faly sahirana mihitsy aho mahita anao tonga e. Fa misy inona e? Za ry Naina efa nanome toky fa hiandry anao sy hanaja anao mandrakizay nefa misy mitady hisompatra izany faniriantsika izany a. Misy mitady hisompatra ahoana e? Ka hitanao ihany moa ny olona aty ambanivohitra fa zodokan'ny harena sy matim-boninahitra. Ary isan'izany ireo ray aman-dreniko e. Tsy azoko mihitsy izay tianao holazaina e. Misy ingénieur ny fambolena izay mandalo matetika eto aminay. Ingénieur ny fambolena? Any Faratsiho izy no miasa fa mitety ny faritra manodidina izy isan-kerinandro. Efa ela izy no nanaka-dresaka tamiko. Nikôtikôty anao izany? Ary efa nitsotra tamiko mihitsy aza izy fa tia ahy e. Nefa nolaviko hatramin'ny farany. Sahiko ny sahiko nivadika amin'ny teny fanomezantsika ry Naina. Ka inona aloha ny idiran'ny ray aman-dreninao amin'izany e? Hein? Raha mba fantatrao mantsy ry Naina. Fa ahoana e? Tsy haiko izay resaka efa nifanaovan-dry zareo tamiko fa ny ray aman-dreniko niteny tamiko fa ho avy hiseho sy anaty bodiondry ry zareo amin'ny sabotsy ho avy izao e. Anaty bodiondry? Eny hoa. Ka inona inona ny isehoany eo raha ianao aza tsy manaiky ko? Ary sao dia mba miaraka amin'izany lehilahy izany ary ianao fa tsy sahy mitsotra amiko ny tena marina dia eo mody miolakolaka sy manitsy kely koa e! Hein? Dia tsy mba sanatriavinao akory ve ry Naina ny teninao e? Eny e, tsy manery anao hino ny teniko aho fa anjaranao no mieritreritra e. Eny e, matoky anao aho e. Dia inona no tokony hatao amin'izany? Tsy haiko intsony e. Ny ray aman-dreniko tena mampirisika be. Aiza hono aho nahita olona ohatran'ireny e, ireny hono tena fototr'olona e, manam-pahaizana ny taranak'olona ambony e. Nony hitan-dry zareo aho fa mandà dia tereny ankolaka amin'izany e. Tereny ankolaka ahoana e? Lazainy hoe izy hono tsy manam-bola handefasana hanohy ny fianarako any Antananarivo e, ka aleo aho manambady amin'izay. Sady le ingénieur koa anie efa nampanantena fa tsy mila mianatra na miasa akory aho raha raha manaiky ny hanambady azy fa tsisy hahory ahy e. Fa inona anefa ny tsy itiavanao an'izany ingénieur izany e? Hein? Ny voalohany aloha dia ny dina fanaovantsika. Faharoa, raha ny taonan'izany anie ry Naina dia olona efa tokony ny raiko e. Sady iza no tsy mahalala fa akoho laham-bohitra tsy misy ady hevitra ingahy rainy. Antomola izany? Inona? Vaka dia vaka ny saiko amin'izany. Tsy hitako izay ho lazaina ry Vero a. Na za koa aza anie tsy hitako intsony izay hatao e. Tamin'ny voalohany aho nieritreritra hoe aleoko mamono tena dia ho faty. Aza manao an'izany e. Taty aoriana indray saika tapa-kevitra ny ho any Antananarivo hitady anao nefa toa tsy ho hitako mihitsy ianao. Sady sao koa hisososo ohatran'ny vinanto tsy mahare fo sandry izay vao lozako. Vero a! Mbola tsy mahatoky ny fitiavako anao ihany ve ianao e? Na izao fahatongavako mitotototo aty an-tany lavitra izao aza ve dia mbola heverinao hoe tsisy dikany ihany? Averiko ihany fa tena tiako be nge ianao e, ary vonona ny hanaja ny fifankatiavantsika mandra-pahatapitry ny fofon'aiko. Misaotra ry Naina. Io indray ilay mitomany. Ny ranomaso ange tsy mahavita ninininona e. Aa, ze vahaolana tokony ho atao ze faran'izay haingana zao no tokony ho eritreretintsika fa tsy mitomanimany foana. Naina, mbola te haka toky aminao farany aho. Tena tia ahy ve ianao e? Mandra-maty sombinaiko. Na hisedra hatramin'ny fahafatesana aza vonona aho. Ka zao ary e. Raha tena tia ahy ianao an, raha tsy tianao handresy antsika ny mpisompatra dia eto aho hanaraka anao. Vero a! Efa mba noeritreretinao tsara ve izany teninao izany? Amiko ry Naina a, dia izay no vahaolana tsara indrindra. Tsy manery anao aho anefa saingy tadidio fa rehefa tsy entinao manaraka anao aho dia hafozo mandrakizay. Dia ahoana no lazaina amin'ireo ray aman-dreninao raha izany ka? Ka tsy mila miteny aminy akory e! Ohatra. Ametrahana taratasy izy dia vita. Aleoko ny ahy manatsiny mandra-pahafatiko hoe zaza maditra manao tsinontsinona ray aman-dreny. Toy izay terena hanambady olona tsy tiako. Tena tampoka be tamiko ny fisehon-javatra ry Vero. Nefa rehefa izay moa no fantatrao fa mety dia tsy maninona fa hitako nge zany ohatry ny nanonofy ratsy be foana tato ho ato e. Za mantsy ohatry manana tsindrimandry zany. Ary izay no nahatapa-kevitra haka aty tampotampoka sahala amin'izao. Ny ahy indray dia hoe hoe sao dia sanatria marary ianao izay no eritreretiko dia izao za tonga aty izao. Dia ahoana aloha izany no soratanao amin'ilay taratasy e? Hum, tsy mila miteny betsaka e. Tenenina fotsiny izy hoe lasa ny lasa ny nieritreritra izay ho aviko aho. Atao mazava aminy koa fa tsy mitana alahelo aminy aho na kely aza. Fa tsy maintsy mandositra an'io amin'io fanambadiana terena amin'ny sabotsy io aho ka. Dia mampanantena azy koa fa tsy maintsy mbola hiverina indray indray andro any ary rehefa tafita soamantsara dia tsy maintsy miverina. Fa ny ray aman-drainao zany moa zany tsy azo resena lahatra mihitsy zany izy? Ohatra hoe maninona raha makany aho miresaka amin-dry zareo dia miteny aminy hoe vonona haka vady anao zany? Ohatra. Hein? Manahy ihany aho mantsy sao sanatria raha tonga dia hanapa-kevitra hanaraka ahy ianao tsy azo tso-drano avy amin-dry zareo. Marina ohatran'ny manahirana ihany e! Ka tsy efa nolazaiko anao teo ve fa ny azy efa tongotra amben-dakana e! Raha mbola mijanona eto aho dia tsy maintsy manambady angahy ingénieur na izay no dikany. Ka asanao arako. Raha tapa-kevitra ianao ka mivonona hijoro ho tompon'andraikitra hatramin'ny farany dia tsy maninona fa ndao aloha. Nefa tadidio fa raha ho any ianao dia tsy maintsy mbola mianatra aloha an! Eny e, sady izay koa anie faniriako e! Dia ahoana izao izany ny fomba ilantsika eto? Ka za aloha tsy maintsy mody manatitra rano satria atsaka ny nivoahako ny trano e! Sady hanoratra an'ilay taratasy koa aho no haka an'izay hita kely zakako. Sady tsy afaka miala aloha raha tsy efa matory mihitsy ry zareo e! Dia ahoana aho amin'izany? Hijajirika eto amin'ny andro alina? Andao fa misy namako mipetra-drery ao an-tanàna ao dia any ianao no miandry ahy mandra-pihomakomaka eo. Raha azoko tsara izany dia handeha izao alina izao tsika? Ka tsy maintsy mandeha isika satria tratra isika raha miandry maraina e! Sady tsy maintsy mamonjy ilay fiara mandeha voalohany miainga amin'ny iray maraina koa ange isika ry Faratsiho e! Nga aty tsisy mpamosavy? Hum. Tena ohatran'ny matahotra aho no ohatran'ny manahy ihany ko. Raha sanatria moa ka torian-dry zareo aho hoe nitondra anao nandositra dia ahoana? Tsiko raha tsy zazakely vao teraka ako. Za anie efa feno taona tsara ara-dalàna ry Naina e! Na izany aza. Sa ianao ity ve matahotra ny hitondra ahy e? Aleo ary aho hijanona fa tsy maninona e. Tsy ianao kosa e. Dia veloma masina. Aza manantena ny hahita intsony. Io indray. Dia tandremo sao mitomany raha sendra maheno ny fahafatesako a. Zoka mory very zoka marina. Raha tena tapa-kevitra ianao an, dia mandehana atero ny rano an, dia andao andao atory ahy hoe aiza aho izany miandry anao. Ka andao haingana ary e. Soa ihany fa dia volana ny andro fa raha tsy izany dia loza ny nahazo antsika. Ka za indray aloha efa zatra an'ity lalana ity e. Za ohatry ny matahotra ko. Ary tandremo sao sodokany hoe dia volana fa indraindray ange misy lavadavaka mamitaka e. Ohatry ny tsy mahampino hoe isika ve dia nahavita an'izao ry Vero? Na za koa aza anie ohatran'ny matahotra ihany e. Zany ve? Nefa aloha aleoko manan-tsiny toy izay hijaly mandra-pahafatiko amin'ny fanambadiana tsy mifanaraka amin'ny fitiavako e. Sa ahoana? Ny tanjona ho antsika aloha izao dia izay hahatafitanao amin'ny fianarana e. Raha tsy izany dia tsy maintsy enjehin'ny olona hoe zaza maditra. Shh! Aleo hanenjika azy e, hanenjika ary Naina. Ny olona koa anie matetika mitsara ivelany fotsiny e. Ary andao haingana fa kely sisa dia tonga e. Hitanao ry tanàna misy jiro vitsivitsy mirehitra ry? Eh, ry Io mbola Faratsiho lavitra io. Ah. Afaka atsasak'adiny eo isika dia tonga eny. Mbola misy atsasak'adiny. Andao haingana sao dia mifanena amin'iny toa ity. Ndao ary e. Sady efa misasakalina koa izao. Sady sao dia ilaozan'ny fiara koa tsika e. Ndao e. Dia efa 5 volana sahady mantsy izay nipetrahako taty Antananarivo a. Toa tsy very ilay tambanivohitra kely mpaka villa sy mpitaon-jezika intsony fa tena lasa i Vero zanak'Iarivo. Naina koa moa tsy mihafihafy mihitsy mampihaingo ahy. Tsy tiany ho latsa-danja noho ny mpiara-mianatra amiko hono aho mantsiko. Fa tena tsy lainga koa aloha ilay teniny hoe be fakam-panahy ity Iarivo e. Na ny mpiara-mianatra na izay lehilahy sendra mifanena amiko toa manahaka desaka avokoa. Raha ny taratasy voaraiko sy efa nodorako izay aza tsy efa ho 10 mahery. Indraindray aloha mitady ho tratran'ny fakam-panahy ihany nefa raha vao mieritreritra ny soa nataon'i Naina sy ny nialako tany an-tanàna dia tsy sahy. Tsy toy izao aho mantsy raha tsy noho i Naina e. Ary aleo aloha loharana ny vary fa efa tonga koa izy izay ka. Ao dia akia ry malala a! Andraso kely fa ho avy aho e! Manahoana chérie? Manahoana? Inona vaovao? Manahoana ny asa? Ay, sy ny omaly tsy niova e! Izany hoe entina amin'ny halemem-panahiny io fa angaha moa ity? Ianao izany anie ohatran'ny valabalaka be e! Reraka ko. Sa manavy ny toa malomaloka ny fijeriko anao izany e? Decalcifié. Reraka fotsiny aho e. Efa zoma ange ny andro e. Lavalava ihany iny herinandro iny sady tena be asa be mihitsy izay ko. Ao ary e. Ao ataovy ny sakafo dia mazotoa. Misaotra. Mino aho fa tianao ny laoka nataoko a. Efa mba nampihariko daholo anie ireny fomba fahandro nampianarinao ahy ireny e. Mazotoa akia ry chérie a. Ie. Inona koa mazotoa a. Matsiro ery izany. Nana. Tena misy olana mihitsy fa tsy lazainao ahy e. Misy olana amin'ny ahoana ary? Ka tsy fombanao mihitsy anie ny ohatr'izao e. Inona ary? Sady tsy ahitan-teny firy ny toa manjononjonitra hafahafa izany. Sa nisy zavatra nataoko nahatezitra anao ve? Tsy misy an'izany e. Inona ary ko? Tsy misy olana koa fa efa hoe reraka aho a. Ianao koa tsy mety mino izay lazaiko mihitsy. Jereo. Izay ve ianao dia voky sahady? Hum, Naina. Hum? Tsy manaiky aho raha tsy teneninao aminy manjo anao ka. Na dia hoe mbola tsy mpivady ara-dalàna ary anie tsika efa miray trano dia tokony mba hifanampy sy hifanohana amin'izay zava-manahirana rehetra e. Ka efa miteny aminao aho fa sady tsy olana le izy no tsy zava-manahirana. Tena voavory mahafaly mihitsy aza angamba fa zany hoe mety hampalahelo ihany aloha amin'ny lafiny iray e. Ka inona ary e? Lazao fa aza mampitaintaina eo ka. Izao e, nantsoin'ny vazaha anay aho androany tany am-piasana. Za efa natahotra hoe misy zavatra tsy nety nataoko ve sa ahoana, kay zavatra hafa mihitsy no niantsoany ahy. Fa ahoana hono e? Misy sampana vaovao sokafana ao am-piasana anay e, dia nitady olona hitantana an'izany izy. Dia rehefa nandinika ny asa vitako sy ny fomba fiasako hatramin'izay hono izy an, dia za ny hitany fa hoe mety hahavita hitantana an'io sampana vaovao io. Ka tsy tsara ve izany e? Inona izao no mampalahelo amin'izany ka? Ilay izy anefa tsy maintsy mila fiofanana any an-dafy ko. Raha azoko tsara izany dia handeha ho any an-dafy ianao? Izay mihitsy ry Vero a. Tsy maintsy mandeha any aho. Dia maharitra firy volana sa aman-taonany? Araka ny filazany aloha dia eo amin'ny 5 volana eo e. Nefa miankina amin'ny fahaizako no mety hahafaingana sy mety hahela an'ilay izy. Dia manaraka anao aho izany e. Ka izay ange ilay nolazaiko teo hoe vaovao mahafaly ilay izy nefa mampalahelo ihany koa e. Tsy afaka hitondra anao mihitsy aho satria na izaho aza dia ny orinasa no miantoka ahy. Dia ny orinasa koa no miantoka an'izay rehetra mety ho laniko eo. Dia ahoana? Dia avelanao irery eto aho izany? Tadidio ry malala ilay fitenenana hoe ny valala tsy azo raha tsy andrian'ilika. Matoa aho mandeha mankany dia mikendry izay mba hahasoa ny hoavintsika aho izany. Na izaho aza ange matahotra hamela anao irery eto e! Nefa atao ahoana fa tsy miara-azo ny fandria-mafana sy ny valala manatody e. Tsy maintsy mandefitra kely tsika. Sady tsy ela ange izany dimy volana izany e. Ny an'ireny tantsambo ireny aza ange aman-taonany maro mihitsy izy vao mba mahita ny vady aman-janany e. Dia raha sanatria moa ka takalonao vazaha any aho dia ahoana e? Tsisy mandrakizay izany ry Vero a! Mbola tsy mahatoky ahy sy ny fitiavako anao ihany ve ianao e? Zaza zao tena manahy be dia be ny aminao mihitsy. Hum, Naina, tsy mahalala an'iza n'iza afa-tsy ianao aho e! Manome toky anao aho fa hanaja anao hatrany mandra-piverinao, ohatran'izay nanajako anao hatramin'izay niarahantsika izay ka. Misaotra. Io indray lehibe ranomaso. Fa rahoviana hono ianao no handeha e? Ky, amin'ny herinandro aho dia lasako. Efa mikarakara ny taratasy rehetra ny vazahanay ka Vao vita izany dia efa mandeha. Za aza tena tsy afaka hanao veloma an'i dada sy neny akory fa rehefa any aho manoratra taratasy. Sady tiako mba hatao surprise an-drareo koa ilay izy e. Mangina hoa. Naina. Ahoana? Maninona se mba andrahona foana ny fiainantsika e? Ny rahona rehetra ange tsy voatery ho ratsy avokoa ry Vero e! Mety hisy rahona hitondra oram-batravatra tondra-drano fa misy koa ny rahona mitondra herika manify hoe mety hampitsimoka sy hampiroborobo ny voly eny an-tsaha. Fa mbola averiko ihany alohan'ny handehanako hoe vonona ny hanaja sy hiandry izany fiverenako izany ve ianao sa ahoana? Hein? Mahazo mandry ivon'ny vato ianao raha ny amin'izay e! Izany e? Ianao no tsy eo anilako fa ny foko dia miandry anao mandra-pahafatiko. Misaotra rahavako. Fa rehefa miverina kosa ianao dia hikarakara ny raharahantsika amin'izay isika sa ahoana? Sady mba misondrotra be izany ny karamanao rehefa miverina ianao ko. Misondrotra daholo na ny voninahitra na ny karama e! Fa izany hoe aleo aloha tsy misioka raha tsy tafavoaka ny ala a! Ary ndao hatory amin'izay fa tena reraka be mihitsy aho izany ka. Ndao ary e! Angaha moa za hahita tory indray fa tsy hieritreritra an'izany foana. Vero a! Tonga ity ny fotoana tsy maintsy hifandozantsika. Tsarovy lalandava fa matoa mandao an'ity tokantrano kelintsika ity dia mba hananantsika ny hoavy mamirapiratra. Mangina e, mangina fa aza mitomany. Tsy hitako intsony izay lazaina ry Naina. Feno loatra ny foko. Tsy misy n'iza n'iza azoko itarainana koa anefa. Nefa ianao aza mitomany lava ohatran'io. Matoa tsika samy miroso tamin'ny fiainana hatramin'izao an, dia tokony hizaka an'izay zavatra rehetra mety hitranga, sady tsy maintsy hiotra koa mba tsy handatsahan'ny olona antsika any aoriana e! Ka aza omena tsiny ry aho fa mba tandrifin-drahona iny e! Fa na izany na tsy izany aloha dia izao an, manorata ianao any amin'ny ray aman-dreninao, any e! Dia inona no lazaiko any aminy? Aza miteny zavatra betsaka fa teneno fotsiny hoe salama tsara dia efa mianatra dia hazavao aminy fa matoa ianao nandositra ny tokantranonareo an dia sanatria tsy ditra na fanaovana tsinontsinona azy ireo fa hoe nanao izay tsy hahatanteraka ny hoe fiarahanareo sy le ingénieur zany e! Dia omeko adiresy ve izy sa ahoana? Aa aleo aloha hiverina ka! Mbola tsy fantatra mantsy izay eritreritry zareo. Zao e! Aleo an, efa vonona ny hanao ny raharahantsika isika izay vao midina any mampilaza aminy sy mifanazava raha ilaina izany e. Tena lalin-tsaina mihitsy ianao ity ry Naina ka. Oadray marina! Tena mandeha be izany ory izany. Aleo handeha amin'izay fa sao dia tsy mahatratra fiaramanidina io marina e. Mandra-peony e! Dia endrey tsara an! Aza mitomany hoa fa aza adino fotsiny mivavaka ho an'ny fifankatiavantsika fa ianao koa. Veloma Naina. Dia zao a, manorata foana. Aza matahotra. Any e? Za koa hanoratra foana. Dia tsy tsy tsara ny vola fa isam-bolana ihany aho vao afaka mandefa. Eny e. Veloma Naina. Soavadia e. Misaotra e. Inona koa ary ity taratasy misitrika ato ambany kahiako ity? Sao dia mba tsy ho ahy kosa ity fa vazivazin'ny ankizy e? Nefa tena misy ny anarako. Hum. Aleo aloha vakiana dia ho hita izy eo anatiny. Vero, misy resaka maika ho resahako aminao rehefa mirava fa mba andraso raha toa ka azo atao. Solo. Hum. Mba mahagaga indray izany. Resak'inona koa no niresahany ahy e? Hay ve ny zanaka mpanankarena toy ireny mba mety afaka hifampiresaka amin'ny mavomavo sy zanaka tantsaha ohatr'ahy izao? Dia inona re no ataoko amin'izany e? Dia sanatria ve? Hum, ataony inona koa moa izay izaho e? Ny mpanankarena ohatr'azy ve be dia be dia aty amiko izy no hanetry voninahitra? Izy kosa aloha efa andrombahan'ny sipa mihitsy e. Sady mpikana no manam-bola. Ny fiara entiny mianatra aza moa miovaova impiry anatin'ny herinandro ka. Dia raha izany tokoa moa dia inona no ataoko? Za koa dia adaladala. Izay resaka ho resahany aza moa tsy fantatro. Zay ary fa velona ny sonnerie firavana. Aleo andrasana dia hita eo izay lazaina e. Salut Vero, voavakinao ve le taratasy? Ie, fa zao ravo zao vao hitako. Fa inona nefa ny resaka resahanao ahy e? Resaka tsotsotra ihany. Zany hoe maika be e. Ah, ka le resaka lava be tsy vita vetivety e. Ao fa ateriko amin'ny daba ianao e. Sady ianao toa hitako mandeha tongotra foana isan'andro. Ah, aza misahirana ianao ka. Ao moa fa tsy blème izany. Efa mahazatra aho mandeha tongotra sady fanatanjahantena ihany koa anie izany e. Tsy na izany aza. Mba mampalahelo ihany ny mahita zanak'anjely mandeha tongotra avy aty Andohalo ho eny Ampefiloha, bota ranjo kely jereo. Aza mba be vazivazy eo ry Solo ka. Diso filaza ianao e. Zanak'anjely fa zanaka tantsaha. Hitako, jereo, jereo ny masony. Tsy ampafiry ny mandeha tongotra avy any ambanivohitra ary izany. Ao midira ato anaty fiara fa ateriko e. Sady lalako ihany iny no isika koa mila miresaka milamina tsara dia amboarina tsara. Ka sao dia mahasosotra amin'ny mpiara-mianatra ary. Mpiara-mianatra izy inona no ravahinao amin'izany e? Sady bebe ihany ange ny ankizy noentinao tamin'ity fiara ity ka sao dia mialona eo ny sasany e. Shh, mialona ahoana? Aa, tsy rarahako izany fa aleo hialona any izay hialona e. Tsy azon'ny didiana amin'ny fananako aho sady aleoko, tsy aleoko ve mitondra zanak'anjely toa anao avao izay mitondra ireny Vatsin-jiolahim-bavy mampidera foatra eran'ny fianarana io. Ao, midira haingana ve raha midira dia andao handeha fa somary. Somary e. Samba hatrizay naha-olona ahy nitaingina fiara tsara tarehy ohatr'ity. Sady amin'izay mahazo devant tsara mihitsy. Za koa ity lozako variana eto ka. Ka inona amin'izay izany resaka resahanao ahy izany Sola? Aleo aloha hilamina tsara e. Andraso aloha asiana maneno kely fa ianao tia jazz e. Andao tsika heno mozika jazz kely aloha. Angaha tsy hitanao ireny soratra ao anaty bus ao anaty bus ireny hoe tsy azo atao miresaka amin'ny mpamily fa aleo milamina tsara. Dia asosa tsara e. Ka tsy hoe hihaino ny resakao ve no nahatonga ahy hiaraka aminao ato anaty Eny e. Hiresaka isika fa andraso aloha. Fa inona nefa no tena mamaika anao e? Ka za anie zaza tokana trano e. Tokana trano ahoana? Ka sady maty voky no matin-draharaha. Tonga avy aty aho zao vao handro vary. Lesona sy ny devoir koa nefa mbola be da be ko. Aza taitra raha izany e. Aleo isika miaraka misakafo any amin'ny restaurant. Aiza no tianao? Any amin'ny restaurant ah. Dia sady miresaka ianao no tsy sahirana mahandro vary intsony rehefa tonga any an-trano. Aiza ny restaurant tianao? Any atsimo any tsika na sa any atsinanana? Manahirana izany ry Solo a! Tsy aleo ve aho aterina hody dia amin'ny manaraka mitady fotoana hafa hiresahana e? Andao moa izy. Isika anie tsy ela e, REM fotsiny. Sa ve ianao matahotra an'ahy? Za ange tsy mandrangotra akory. Sao dia heverinao fa manaikitra ary aho? Tsy izany ka! Zavatra tsy fanaoko sy tsy mahazatra ahy anie izany miditra restaurant izany e. Ah, sao dia manahirana izany ry Solo ka! Tsy ny anao koa manahirana daholo. Misakafo isika dia miresaka dia vita. Tsy fomba anie ny mandà fanasan'olona ry Vero. Za ve moa maharesy anao e? Sady ny lalantsika koa ity efa navilinao ka tsy maintsy manaraka anao aho. Misy polisy atsy dia tsy maintsy mivily ny lalantsika fa eny e, aleo arotsako mafimafy ny vitesse alatsako cinquième ity dia lasa tsika. Ah, moramora ihany ka. Tsy aza matahotra ianao fa zanak'Iarivo ange. Ah, aleo hivoaka ka. Eo moa fa BMW ke ty e. Ny fizarana voalohany tamin'ilay tantara nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra no natolotra anareo teo, tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Sokina nanani-bato. Novelomin'i Ary, Vero, Mimi ary Arsène. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjaro Liva no nanatontosa. Amin'ny heriny anio ny fizarana faharoa. Tampoka sy tsy nampoizin'i Vero ny nahafoizan'aina olon-tiany tena hamangy azy any ambanivohitra lavitra an'Antananarivo fonenana ka nahatsapan'i Vero ny herin'ny fitiavana nampifaningotra azy roa. Tsy nisalasala i Vero nanapa-kevitra ny hitsoaka hanaraka an'i Naina na dia ny ray aman-dreniny nahitany masoandro aza no nanakana azy satria manan-kevitra ny hanolo-bady ity zanany vavy. Tsy naharesy tohika an'i Vero Naina na dia nampandefitra ny fifankatiavan'izy roa aza mba ho fanajana ny ray aman-dreny nahitana masoandro sy ho fitsinjovana ny fiaraha-monina mba tsy hisy raorao. Nanomboka ny tokantranomaso. Nizotra soamantsara ny fiainany. Voatendrin'ny lehibe nitantana sampan'asa vaovao i Naina ka tsy maintsy hiofana any an-dafy. Voatery hisara-toerana vetivety izy sy Vero. Lasa Naina, tonga ny fakam-panahy. Dia ho sanatria ve ka hataon'i Vero ho toy ny aro kely ny fitiavany? Asiana roa dia feno, afahana iray dia tapany. Ny fizarana faharoa no ahenoantsika ny tohiny. Sokina nanani-bato. Nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra. Hovelomin'i Ary, Vero, Mimi ary Arsène. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjaro Liva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa. Tsy afeniko anao Soa fa sambany anie aho vao niditra tamin'itony toerana itony e. Tsy maninona aty e. Mahamenatra anie e. Jereo fotsiny izay ataoko dia tsisy inona sotrointsika hisotro beksa. Inona izany? Labiera izany kia. Hum, tsy ianao misotro raha hisotro fa za fady an'ireny e. Mifady ahoana e? Fadiko. Fa inona no mahazatra anao? Ah, nefa koa aloha ianao sao mamy eo ka tsy havily tsy havily tomobile intsony e. Tsia aa, ze efa ela be ny permis-ko e. Eh, sy ny ahy beksa io ny rano mba fisotroko ry Vero a. Na ray cazot aza tsy mahamamo ahy. Inona no hafarantsika cuisse de neuf sa andao atao steak frites roa e. Dia asiana coca lehibe iray sa sprite no tianao? Mahafantatra sprite ianao? Izay ataonao eo e. Ka eto amin'izay aloha ilay resaka fa ela be mihitsy ka. Izao e. Alohan'ny rehetra aloha, tsy aleo mifankahalala tsara isika? Ny ao am-pianarana mantsy ny anarana sy ny trano ipetrahana fotsiny no fantatra. Izaho aloha Solo no anarako e. Mipetraka eny Ivandry izahay ary ny tena asan'ny ray aman-dreniko dia manao transporteur sy manana camion maromaro izay ry Vero a. Ireny 19 32 ireny dia manana buxi maro koa izay dia manao taxi dia tsy hitanao fa sarotra ny fiainana dia mba dia manana trano vitsivitsy koa izay ampanofaina. Mbola tsy manambady fa mbola vao mitady raha mahita e. Izay fotsiny momba ahy ary ny anao indray izao mba ahoana? Ka tsy efa fantatrao ve e? Very no anarako a, mipetraka eny Ampefiloha. Mifanohitra tanteraka amin'ny anao. Mifanohitra angaha? Azo amboarina tsara izany. Sy ny anay trano kely efitra iray izay no hofaina aman'olona dia izay. Ah, mbola misy tsy voalazanao. Inona indray? Vero a, manana olon-tiana ve ianao? Ny vady aloha azoko antoka fa tsy misy e. Raha izay no tianao fantatra dia izao e, manana dia manana tokoa. Efa miara-mipetraka izay fa ny mariazy mbola tsy vita. Hay ve? Tena tsy nampoiziko. Nefa na izany aza mbola azo ravana tsara anie izany e. Dia ao an-tranonareo izany lery izao amin'izao ora izao? Fa izy lery? Fa lasa nianatra any an-dafy e. Any an-dafy? F'inona daholo anefa ny lanao an'izany e? Tena ao amin'ny ilako azy tsara izany. Dia tena ilaiko tokoa ka. Fa iza hono izato anarany e? Ataonao inona ary ny anarany? Mba tiako ho fantatra e. Naina ary e. Naina? Dia tena tianao tokoa ve izy? Izy ve any an-dafy ianao aty Madagasikara? Dia amin'ny fomba ahoana no mba hampifankatia amin'izany? Ianao koa tsy mbola naheno an'ilay fitenenana hoe izay lavitry ny maso lavitry ny fo? Ie, rehefa tia ry Sody dia tsy misy an'izany lavitra sy akaiky izany e. Tena tia aho. Rehefa tia dia tia hoa. Ka za ange hoa. Sady za koa tsy afaka ny hisaraka aminy mihitsy e. Izany a? Iza ange no miantoka ny nianarako aty Antananarivo sy miantoka ny fiainako rehetra amin'izao za mianatra eto izao e. Izany e. Raha tsy izy angaha ho lasa, raha tsy izy angaha za tsy lasa mpitondresika mandra-pahafatiko tany ambanivohitra tany. Dia izao ary e, misy fanontaniana apetrako amin'i Vero. Dia raha vonona hiantoka anao sy mivonona ny handresy izay rehetra nataony taminao aho dia ahoana? Sa aza miteniteny foana eo re Solo a! Ahoana ary? Efa vita izay ny fankahalalana fa arosoy amin'izay izay resaka ao e! Fa sady efa ireny koa ny sakafo nafaranao ko. Hay, andraso, ataovy eto ry se a! Ity le Sprite sa inona? Hay, ity le Bex. Ataovy ry se, misaotra. Dia mazotoa ary e, sady mihinana ianao no omeno ahy a! Eny e. Andraso aloha hisotro kely fa. Hay ve nofon-kena sy ovy endasina fotsiny ity nafaranao e! Nefa ity izy toa ohatran'ny lafo be. Raha tany an-trano aho ve tsy nanao ohatran'ity sy na lany ohatrinona koa. Lafo be ianao koa dia mandany vola. Sy ny anao koa dia lalina ireny ireny atao hoe steak frite e. Sa ampiana pomme frite amin'izay na vokivoky tsara. Izao. Aleo aloha higoka kely hodi-tahotra alohan'ny hisokafan'ny vavako fa tsy. Matsiro ange izany bex izany ry Vero e. Ireto amin'izay hoa le resaka fa Eny ary e. Ny ahy ry Vero tsy haiko ny miolakolaka fa ataoko ady vomanga ny kirija vola. Efa ela aho no saika hamboraka an'izao resaka izao taminao nefa tsy sahy nataoko angamba fa tonga ny fotoana. Tena ilazana izany ankehitriny ka miala tsiny fa izay ato am-poko no lazaiko e. Vero a, Vero a, tiako be ianao a. Dry. Vero. Fa ianao ve mamy sahady ry Soa? Ah, vao izay vao misotro ampiako kely. Vao eo ve no nilazako taminao fa efa misy olona miaraka amiko sy miantoka ny fiainako amiko inona indray ary? Sy izany tsy problème izany e, fantatro tsara izany. Nefa koa aho tia anao. Sy? Vao mahita anao hatramin'ny voalohan'ny taom-pianarana teo dia efa vita be, vita matavy mihitsy, potika tanteraka e. Fa naleoko aloha mangina tsy niteny. Dia sahinao ve ny handà ny fitiavako anao ry Vero? Ka efa miteny aminao aho hoe efa misy olona miaraka amiko e! Efa azo ny foko fa tsy afaka hitia olon-kafa intsony aho ry Solo a! Dia tsy tian'i Vero aho izany? Ka za angaha miteny hoe tsy tia anao fa ianao ange tiako ohatran'ireny mpiara-mianatra amintsika rehetra ireny fotsiny e! Ah, miangatry Vero e! Satria nahoana? Miangatry Vero satria za sy Naina samy tia an'i Vero nefa izy iarahanao fa za lavinao ny fiarahana amiko, dia ahoana izany? Ka resaka tsy mifandray mihitsy anie izany e! Sady na tia anao aza ange za, inona intsony moa ny azoko atao eo e? Vero a, tena tiako anie ianao e. Sady ianareo anie izany mbola afaka misaraka tsara e. Ianao ihany eo no milaza fa tsy mbola misy n'inon'inona vita. Ka tsy mety mihitsy izany ry Solo a. Jereo tsara fa na ny toerana misy anao sy misy aza mifanalavitra be. Jereo fotsiny ary ny bikantsika izao mahafatifaty tena aty amintsika daholo ny Tsy maso. mpanasa ny lambanareo ao an-trano ve mitovy kilasy amiko e? Tsy misy an'izany ry Vero a. Tss, ianao no tiako, na sanatria ny vava aza mpitsipona zaoridira ianao dia tena tiako foana. Vero a, aza ampijaliana aky za. Ka za ve afaka hizara roa aminao e? Tsy miteny aho hoe mizara roa ianao fa raha mizara roa ianao ataoko ahoana e? Ka maninona nefa raha ireny ankizivavy miara-mianatra amintsika be dia be misarizory aminao ireny no namborahanao ny fitiavanao ka? Efa hoe tsy misy tiako aho ireny fa ireny mampidera foatra fotsiny. Ireny anie efa miandry vava latsaka fotsiny e! Zanak'Iarivo ireny fa ianao no tiako, ianao izany mbola tena doro e! Vero a! Mijaly be aho raha tsy afaka hiaraka amiko ianao a! Ka tsy hitako izay lazaina anao amin'izany ry Solo a! Eo moa. Naina ange no naha toy izao ahy e. Ao aloha asiana coca kely ny anao fa tsy. Ao. Ka henoy tsara aho aloha e. Hoe ahoana? Naina hoa no naha toy izao ahy dia tsy maintsy manaja azy aho. Mijaly koa ange izy raha sanatria hamitaka azy e. Vero a, tsy lelafiko ny faladianao. Za anie afaka mandefitra e. Za tsy miteny hoe misaraha aminy ianao fa rehefa tianao aho Sy rehefa miaraka isika dia izay no zava-dehibe amiko. Raha vonona nisaraka aminy ianao vao miha zavatra tsara izany. Hum, ka aza manome fakam-panahy eo ianao ry Solo ka. Tsy eo moa ry Vero a. Nandao amin'izay hody ka efa hariva be. Aza maika aloha e, sakafo mbola tsy lany ireto, jereo ianao tsy mihinana mihitsy, itsy moutarde itsy, itsy ny saosy. Alohan'ny hodiantsika aloha dia averiko ihany fa tia anao aho ry Vero a. Ataoko sambatra ianao raha miaraka amiko. Tsy mandeha tongotra intsony ianao. Alaiko sy ateriko amin'ny BMW isan'andro ianao. Na tsy hianatra intsony aza ianao, tsy maninona e. Saosy be da be aty. Efa azo antoka ny hoavintsika raha manaiky ahy ianao. Amin'izay koa ianao tsy manofa trano intsony, dia any amin'ny villa-nay ianao mipetraka. Tsy misahirana mahandro sakafo intsony, mpiasa daholo manao an'izany rehetra rehetra izany. Izay tianao atao na hatory maraina be ianao na an'inona, tsy ataoko sambatra ianao, mbô kosa e! Eritrereto tsara aloha, asakasakao raha sahanao ny handà ahy. Dia tsy afaka ny mbola hanoroka anao koa ve zao ry Vero? Ndry fa ahoana moa tsika nifanoroka? Mba mifanoroka kely Ianao koa aloha. toa miteniteny foana dia manjary adinoko hatramin'ny misaotra anao. Misaotra aloha fa voky e. Tsy tsy azo sy misaotra izany Vero a, tsy voky hoe efa nihinana sady tsy izany no mahamaika amiko e. Vero a, te hanoroka anao aho avy moa aty e, na dia eo amin'ny takolaka fotsiny aza e. Vero a, anniversaire-ko ange androany e. Eh ve, dia arahabaina ary e. Eo moa ary e. Andray solo, fetsy ratsy. Fetsy ratsy ahoana ary? Fa angaha teo amin'ny molotra ny fanarahantsika mahasosotra? Malemilemy ange izany takolaka izany e. Misaotra Vero a, faly be aho fa nanoroka anao. Sady tsy anniversaire-ko akory ange androany. Tsy ezahako sy tsy resaka aminao intsony aho raha izany no nataonao. Aza atao an'izany moa e. Aoka re ry Vero a. Aleoko maty toy izay tsy miresaka aminao. Aza miala ao an-trano mihitsy ianao rahampitso a. Raha tsy tonga aho sy maka anao, aza matahotra koa fa alaiko sy ateriko ianao amin'ny fiara e. Isan'andro, tsy tsy ampijaliako mihitsy na tsy na mbola tsy omenao valin-teny ary aza aho. Ry oroko iny dia efa mahafa-po tena. Io aloha mihinana kely indray aloha sotroiko Raha tsy manahirana anao moa dia maninona e, zalahy foana aho. Ie. Fa zao e, andao amin'izay andeha ho avy efa alina be ka. Eny e, andeha tsika e, fa mbola te haka toky kely amin'i Vero aho. Ahoana tsara ve izy? Ah, andao aloha hody ka. Eny e, andeha tsika ry malala, andao tantanako kely ary aloha. Tsay. Misaotra betsaka ry Solo a. Tsy misy isaorana izany Vero a. Aza miala eto mihitsy ianao rahampitso a! Rahampitso maraina fa alaiko eo amin'ilay Audi menamena no entiko eo dia izany a! Aza miala eo. Tadidinao iny vam iny a! Eny hoa, veloma e! Ary iza koa ary io tovovavy mijoro eo anoloan'ny tranonay io? Toa olona mbola tsy fahitako mihitsy nefa tena olona mitady matoa eo akaikin'ny varavarana mihitsy no mijoro. Hum! Aleo aloha anatonana fa tsy ho hita eo ve izay ho lazaina e! Manahoana ianao tompoko? Manahoana tompoko ô? Misy olona tediavinao angaha? Ato moa no mipetraka i Naina? Ie, ato, ato izy mipetraka fa tsy ao izy izao fa ahoana? Aa, tsy misy ninininona ka. Fa iza moa ianao raha tsy mahadiso e? Ah, sendra tafaraka taxi-brousse hoa izay raha ho any Faratsiho indray mandeha izay izy dia niresaka dia nifanome adiresy. Hay! Dia nafara mihitsy aza aho hoe Tongava aty an-trano rehefa malalaka dia izao aho vao afaka nivily nefa izy izany tsy eto akoriko. Fa lasa aiza izy izay? Lasa any an-dafy izy e! Sady ataonao inona koa moa izay alehany e? Eh! Miala tsiny ary re raha nahatezitra anao ny fanontaniako e! Fa ianao moa izany no iza? Izaho ny vadiny raha tsy fantatrao e! Hay! Dia faly mahafantatra anao aho izany madama. Ee, ka aza be safary eo fa. Efa hoe tsia tsisy k'inona ary raha mbola andrasanao eo e! Eny ary re fa aleo aho handeha e! Veloma ianao tompoko! Veloma! Avonavon'izay vehivavy izany? Andray! Ary fa tena lasa ny saiko hoe narian'i Naina ve izany ilay vero notantarainy teny ambonin'ny taksiborosy-ndray mandeha ery sa ahoana e? Ity vadiny ity toa tsy endriky ny tambanivohitra mihitsy ko. Ny tambanivohitra mantsy tsy mba miavonavona izany. Ary iza ary ilay tovolahy nanatitra azy tamin'ny fiara teo? Dia ho sanatria ve hoe manararaotra ny tsy maha eo an'i Naina ity vadiny? Hum! Koa tsy nareo ve ilay tambanivohitra mahantra fa manaja toy izay zanak'Iarivo toy itony? Hum! Ary milaza azy ho vadiny anie ity izy nefa mbola manao tablier e! Zao ve tsy mbola mpianatra? Hum, tena tsy azoko intsony koa izy izany. Hum, za koa no te hampiasa loha amin'izany eo fa aleo aloha handeha hody. Sady adinoko koa ny nanontany teo hoe rahoviana Naina no tonga. Izy koa aza moa ty miavonavona ohatran'ny alika romotra ko. Aleo fa amin'ny manaraka mandalo aty e. Hono ary Vero, efa tamintsika vao andeha hianatra tamin'ny maraina ianao no hitako hoe malomaloka fa tsy sahy nanontany anao aho hoe fa misy inona. Izao anefa efa hariva ity ny andro dia toa mbola manjombona foana ny endrikao fa misy inona e? Sa misy tokony hanampiako anao? Hum. Lazao fa aza fenina e. Tsy misy n'inon'inona ry Solo a. Ny lohako fotsiny ohatran'ny marary. Mara, efa nihinana. Izay tsy mampiteny ahy. Efa nihinam-panafody nefa ianao? Efa nihinana aho. Eh, na ny masonao aza anie tena hitako hoe mena be mihitsy e. Sao dia mitomany irery tao ianao? Eh, ohatra hoe alina, sa nieritreritra izay havaly an'ilay fangatahako omaly iny? Dia tsy nahita tory mihitsy e? Tsy izany mihitsy e. Fa inona Sady za koa tsy nitomany izany ho avy. Sady tsy nieritreritra n'inon'inona koa aho. Vero a! Na dia tsy mbola miaraka aza isika, ny hananana namana anie dia atao hifampizarana izay manjo e. Fantatro fa misy olana mianjady aminao fa tsy tianao tenenina, nefa sa ve vao mainka mampijaly anao ny fitenenana an'izany amiko e? Ary iza ilay tovovavy niandry anao teo an-tranonareo omaly iny? Toa hitako miresaka be ery nareo tazako tato anaty rétroviseur. Ka iny mihitsy anie ry Solo no tena mampiasa ny lohako e. Fa, fa ahoana ry Vero? Fa misy inona a? A? Lazao, tantarao aloha e. Nareo lehilahy tony anie tena mahavanon-doza mihitsy matetika e. Aza afangaronao aloha ny lehilahy rehetra fa misy ihany ange mba hoe tsara sy ny be vinany fa ze inona. Ka nitady an'i Naina hoa ilay tovovavy omaly iny e. Naina? Dia hoe ahoana? Dia tonga dia fantatro mihitsy fa sipan'i Naina iny. Sipany? Ee. Zay aho vao tena nino fa izay lavitry ny maso, lavitry ny fo. Lavitry ny maso. Ka, ka za anefa miteny aminao e. Za koa anie vao nahita, nahita an'iny teo dia hitako hoe ohatran'ny kôdikôdy be zany izy e. Ary mino aho fa efa mpiditra tato an-tranonareo tato iny tamin'ny ianao mbola tsy nipetraka taty Antananarivo. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe i Naina no nahavita an'izao ry Solo. Sady ohatran'ny mihetsiketsika ilay izy a. Ie. Ianao, eny ianao aloha mbola tsara e. Tsy azo atao mahakivy re izany ry Vero a. Za anie eto manome toky e. Za indray ianao sy le manararaopaty. Tsy manararaopaty aho fa marina ny lazaiko anao. Ary mandehana amin'izay ianao mandeha. Sady bogosy no be dia tanty. Ie, sy misaotra betsaka aloha nanatitra taty an-trano e. Tsy inona koa ny isaoranao amin'izany ry Vero a. Sady aleo anao ampidiriko any an-trano mihitsy vao mandeha sao dia manino manino re reto ianao. Ianao aza ity sendra izay lehilahy tsy vanona. Zay anie le nantsoin'ny hiran-dry Guillaume hoe ny lehilahy letsy ka lehilahy ihany io. Tena voalazanao mihitsy le izy ka. Ary ianao nge ohatran'ny mitolo-tena ohatran'ny lolo fotsy e. Mitolo-tena ahoana? Fa ahoana? Tadidio fa ianao koa ange lehilahy ry Eny e, Solo e. lehilahy sady doro. Fa zao e, za anie ry Vero tsy manao an'izany e. Ohatr'izany mahitako. Za rehefa tia dia tia, ary sahako mihitsy ny milaza aminao fa raha manaiky ny hiaraka amiko ianao dia ho anao irery aho ary ianao ho anah irery. Zany hoa ny marina. Aa, aleo zany hoa fa zao e. Fa ahoana? Raha ianao zao no eo amin'ny toerako dia inona no ataonao? Tsotra fotsiny. Ny, ny tena mety dia aza mbola miteniteny sy manoratra any amin'i Lery mihitsy aloha ianao e. Manjary mahita valy izy mandra-pahita izay ataony eo. Dia mety hampandry adrisa anao fotsiny izy amin'ny valin-taratasy. Izay mihitsy koa aloha no efa neritreretiko e. Izay efa fantatrao izany. Sady raha izao moa izy dia tabatabaiko dia. Raha tezitra eo izy a, tsy handefa vola ho ahy intsony dia inona no ataoko eto, inona no hohaniko? Ze raha ze sôsy foana aza manana ahiahy ianao raha ny amin'iny e! Tsy misy maha ory anao, omeko anao hanjakana daholo ze tianao rehetra rehetra, tsy misy maha ory anao zany raha mety miaraka amiko ianao Vero a! Za indray ianao. Tsy Vero ve tsy mino mihitsy e! Jereo fotsiny ary ny vam hoentiko Audi, BM, 305, 309, fa maninona e? Tena marary indray izany an-dohako izany ka. Ianao ange efa teneniko hoe mihinana paracetamol. Ka efa nihinana aho e. Tena ohatran'ny mefanina ary Solo a. Ah ah, loza. Sa aleo aho tonga dia hijanona aty aminao androany e? Ah ah, tsy mety izany ry Solo a. Tsotra kely izay. Aleo tonga dia mijanona aty aho e. Tena manahirana anao izany sady Vavam-bahoaka koa ange etsy andaniny e. Tsy inge, tsy vavam-bahoaka izany, misy foana e, aa ka tsy vitako mihitsy ny hamela anao irery e, sy eto amin'izao tsy fahasalamanao izao. Ary maninona aloha raha mba mandeha mitsotsotra kely e? Izay mihitsy angamba no mety fa tsy azoko mihitsy izany aiko izany. Izao an, izao ny ataonao, mitsora tsara ianao dia asiako lamba, izany hoe ataoko peta-gilasy izany ny andronao e, fa tena mamay be mihitsy, tsapaiko kely ianao izany e, tsy. Ary ary eo tsapaiko tsara hoe aty fa ohatran'ny tena mamay be ny tenanao izany. Hum, fa mankaiza ny tananao izany e? Eo moa e. Mipetraha tsara Solo fa aza manararaotra eo ka. Vero a, tsy manararaotra aho fa tena tia anao. Izany ny olona rehefa tena tia, tiako loatra Solo a, hum, dia sanatria ve fahavoazako no nararaotanao handavoana ahy e? Inona? Izany ko. Eo Vero a, Vero a, Vero a. Sanatria re ry Vero a! Tadidio tsara fa tsy mbola nisy izao tantara izao dia efa tia anao aho, efa namboraka ny fitiavako anao. Vero a, tsy tanako mihitsy ny tsy hanoroka anao eo Vero a! Solo, ao a ka! Solo! Dia tsy namelanao mihitsy aho mantsy Ratsolo raha tsy lavinao a. Aza miteny hoe laviko izany ianao ry Vero a. Ataovy hoe tanteraka fotsiny ny faniriantsika. 2 volana izay no niarahantsika. Dia ahoana? Mahafa-po anao ve ny fiarahana tamiko? Ampy ve ny fitiavana natolotra anao? Fitiavana anie miredareda am-boalohany daholo e. Am-boalohany ahoana ary? Savaniko. Fiafarany tsy hita akory. Dia aza manao, aza manao an'izany ianao. Aza mieritreritra an'izany mihitsy aloha e. Izy koa anie mba namitaka anao e. Dia ahoana tokoa izao no ataonao rehefa tonga ilay ry? Tsy haiko, tsy hitako izay hatao. Aleo aloha tonga izy dia ho hita eo izay hatao ka. Marary be koa izany ilay ndohako. Fa izao ve ro, aza adino ilay fotoanantsika rahariva a! Ilay rahariva ilay noteneniko anao iny. Fotoana inona tokoa moa e? Efa hoe mba hiaraka handeha boum kely tsika, mba hiodina kely, sady le new Beetle mihitsy ange no entina mivoaka rahariva fa Ka vaovao za be anie le. efa niteny aminao fa tsy mbola nandeha nandeha izany hatramin'izay niainako e. Sady na ny akanjo anaovako amin'izany koa aza angaha misy akory e. Sy mandeha fotsiny aloha isika e, dia ianao kosa ve dia tsy hay hoe mba mifamihana fotsiny, ny tratranao sy ny tratrako mifanakaiky tsara dia slow izany e, sy dia any re ho hita eo e, sy ny amin'izay fitafiana indray, andeha hividy mihitsy isika izao, ohatran'ny hoe tiako hividianana blouson noir ianao dia mba le ambaniny tena tsaratsara ireny fa sy vola misy hoa, ze tianao vidiako e, aza matahotra. Sady tsy tiako koa zany hoe akanjo hovidian'i Lery ireny no entinao miaraka amiko e, sady jean efa vizaka be ireny ve Dia zao aloha e, dia ahoana ny fodiantsika amin'izany ka? Isika manana vam fa hoe le new beetle no entina angaha misy mody zany koa e, sy any isika mandra-maraina, any de mi-boum be de mba misotro mba mibraingy kely ve f'efa hainao nge zany. Ka za anie ry Solo matahotra sao dia tonga tampoka n'aina e. Izy ve na ho tonga eo aza ka tsy mahita anao ao izy tsy ho any amin'ny sakaizany izy Ndao hitanao le sipa doro kely Ndao ary ko vendrena ao. Tsy mahavoa anao iny aloha e. Tonga ihany aho marina. Ela izay nandaozako an'ity akany kelinay ity izay. Ody ô! Voay ary malala fa tonga! Ndry! Ary toa tsy misy mamaly mihitsy izy izany nefa ny jiro toa mirehitra. Aleo aloha dondonina ihany sao dia efa matory fa amin'ny firy aloha izao? Amin'ny 9 alina marina. Vero a! Voay hoa fa mavesatra be nge ny entako e! Tena tsy misy olona atsy sa ve lasa any ambanivohitra e? Nefa izao antenatenam-potoana be izao ve izy dia haninona any? Lasa aiza ary izy? Dia sanatria ve o? An! Aleo aloha tsy hieritreritra an'izany e! Za ko no adalako. Hay moa misy lakile double aty amiko tsy marina za ko tsy loatra ka tonga dia vohaina ny trano a. Hum. Sao dia misy zavatra apetrany ao ohatra na ohatr'izany. Tena. Hum? Tena tsy misy niniana ato ka. Le taratasy nalefako iny zao io ambony latabatra io. Fa ahoana ary izany e? Ary vao haingakaingana ihany ange izany izy no niala teto raha izao fijeriko azy izao e! Itony izao ny akanjo vao nosoloiny teo an! Ity izao ny serviette. Ty. Ah, marina tsy ohatran'ny mbola mandomando be izany serviette izany. Dia lasa aiza ary? Huh! Ary niova mihitsy ange izany ato an-trano ato izany e! Fofona ranomanitra tsy ifandrenesana. Toa ohatran'ny misy akanjo vaovao be sady tena lafo vidy be dia be atsy nefa tadidiko tsara fa tsy nandefa an'itony aho. Inona marina ary ny zavatra nitranga e? Hum. Sa andeha ho tediaviko ara ve izy? Dia lasa aiza anefa? Inona moa izany ny azo atao fa dia rafotsy be very laona e, miandry izay higadonany. Ny eritreritro koa mitady ho ratsy foana. Ssss. Tena tsy misy azo atao e. Aleo rangahy mitsotsotra fotsiny dia ho hita eo izay tohiny a. Tena misy olona ohatran'izany marina. Tonga angamba Naina. Hum. Soa ihany Solo fa mamy be dia tsy nanatitra ahy fa raha tsy izany dia tena nitapo teto ny sambo. Ary sao dia mba sanatria nisy namaky ara ny trano. Hum, loza. Nefa ny varavarana anie toa mihidy e. Hum. Aleo aloha mody dodomina dia ho hita eo. Ody ô! Ny tompon-trano indray ve no hanao ody? Ss, naso aloha fa voaika e. Ho avy akia ry chérie malalako a! Oay, tonga soa. Angaha Ary kosa ianao toa tonga tampoka e. Tsy, tsy, dia tsy nifanoroka akory. Hay ao ary fa adika ianao koa tsy. Manahoana ianao? Manahoana? Mamy be mihitsy izany oroka. Dia dimy volana tsy mifanoroka. Inona aloha vaovao e? Tsisy ninininona ka. Tsy ninininona ary avy taiza aloha ianao e? Nisy nisy mpiara-mianatra aminay izay ho'a natao mariazy e. Dia nandeha namonjy an'izay izahay. Ny atoandro solontena roa fotsiny no nandeha tany fa ny alina izay vao nasainy daholo. Dia nandihy izany nareo? Hum, tsy mba nanotrona ohatran'ny olona rehetra fotsiny aho ka. Hitako taiza hatrizay koa moa ny nandihy izany ry Naina a! Za aza anie mba efa saika tsy handeha fa masosotra raha za irery no hanava teny eo e. Ary mitady ho mailo le be loha ty. Za aloha hum, aleo mody fanina fotsiny fa raha sanatria mahatratra anay solo izy vao Apoakako ny tantara. Ary ianao zany nge ohatran'ny lasa niova be e. Niova be ahoana e? Hum, lasa tena hum. Taiza daholo izao ireny fitafiana anaovanao ireny ka? Ka taiza moa fa ny vola nalefanao ireny natambatambatra dia nividianako an'itony e. Ianao koa dia lalina. Za mba efa nandefa fitafiana be dia be dia mbola mividy ihany. Tsy tsy aleo ve mba zavatra hafa ilaina tato an-trano no vidiana e? Ie, ianao koa dia sarotiny. Tsy voninahitra ho anao ihany ary ve raha mba mihaingo mitovy amin'ny tovovavy rehetra e? Ary ianao koa ary ity toa lasa natavy be ko. F'inona aloha ny sakafo nohaninareo tany e? Zao koa ve dia matavy? F'itako. Tsy nihinana mofo gasy mihitsy aloha zay tany e. Za tena te hihinam-bary be mihitsy sady tany amin'ny hotely foana zay no nisakafo na maraina na atoandro na hariva. Zao an, mba entinao any amin'ny hotely aho zany androany an. Zany? Hum, za zao hatramin'ny nipotsahan'ny voamasoko aho tsy mbola nandingana an'izany hotely sy restaurant zany mihitsy ny tongotro. Aza matahotra ianao fa ho antsika raha izay zany foana e! Sady mba miara-mifaly fa tafahoana soa. Vero a! Ianao mba nahatsiaro ahy ve ianao taty? Ohatry inona indray ary izany fanontaniana izany? Tena sady nahatsiaro anao aho nalahelo mafy anao mihitsy nge e! Mino aho fa nanaja hatrany ny malalako an! Fa ianao ve adala e? Ary sao dia mba ianao kosa ara nanitsakitsaka tany dia mimahamahana eo? Ss, tsy misy an'izany re e! Ny fiofanana nataoko aza nanepotra ahy ko aiza no ahitako fotoana hieritreretana an'izany? Iza no mahitako? Vero a! Mbola averiko ihany ny tokony nomeko anao tany am-boalohany. Tia anao aho. Tia anao mandrakizay ary tsy hikatsaka afa-tsy izay hahasambatra antsika. Ia, etsy mihitsy aloha orohako fanindroany indray izany malalako izany ka. Ao moa e. Ao aloha andeha hanao douche kely ka. Andraso kely vetivety eo fotsiny a. Zany akia ry chérie a. Haingana ara fa tsy. Ohatry ny misy zavatra hafahafa manindry mandry ahy. Ohatry ny mahamahana izany Vero. Tsy sahy nijery mifanatrika amiko izy, asa na maninona na maninona. Dia ho sanatria ve e? Aha. Mino aho fa tsy zany ka. Na dia ny soa nataoko azy fotsiny aza ve dia ho sahany hitsipa-dolaka ny tanana? Asa anefa. Ary ahoana ianao ry Vero no tsy niandry ahy fa tonga dia mipamaly? Ka saika loza ange ry Solo e. Fa nisy inona loza amin'ny ahoana? Ka tonga tamin'ny sabotsy alina nainako. Inona ny rarahiko an'izany na tonga oviana na tonga oviana? Za zany no atonatona anao fotsiny? Ka izy ara nisisika hanatitra ahy dia tsy hitako izay hataoko. Hanatitra anao amin'inona? Hanatitra anao amin'inona? Handeha taxi? Tsy hitavana handeha taxi ko nga moa izy manana fiara e? Hay ve mbola taxi e? Heveriko hoe mitondra fiara lery. Sady izy koa levona aty raha miseho manindrinindry aty a! Tsy hainao nga fa vao nahazo an'io ny bitle vaovao io zay tonga dia vita matavy be mihitsy. Fa iza nefa no naninona anao e? Za namparana ny hatezeranao fa zay azon'aina mihitsy. Ssy ka raha folahako ve tsy ho tezitra aho e! Tsy misy miala amin'izany mihitsy kosa aloha e! Na sandry na saina na saosy tadaviny dia misy ary tena bobaka ny aty be dia be. Solo a! Lelafiko re ny faladianao e. Lelafina ahoana? Tena tsy nampoiziko toy izao mihitsy no ataonao ka. Fa maninona? Tadidio tsara fa ianao anie tamin'ny voalohany niteny hoe vonona ny handefitra e. Tamin'ny voalohany izany. Ndray. Tamin'ny voalohany izany fa izao efa hafa satria tonga lery. Za izany heverinao hitatatra ho an'ny rain'ilay zafy fotsiny? Solo a! Mbola tia ahy ve aloha ianao e? Tena tia anao aho ry Vero a! Ary tsy ekeko ho sembatsembanin'iza n'iza ny fahasambarantsika. Azonao izany? Izay mitady handrava ny fiarahantsika dia any ambany rangolahy. Mazava aminao izany? Ary tandremo a! Tandremo tsy miandry ahy eo ianao rehefa mirava a! Tsy maintsy alaiko sy ateriko ianao. Efa hitan'ny mpianatra rehetra hoe miaraka isika, tsy maintsy ateriko ianao. Tsy azo atao misy miova mihitsy n'inon'inona ny fiarahantsika. F'enao ve adala e? Tsy adala mihitsy aho. Ary raha ny tiako ary eo imason'ny mpianatra isika mifanoroka kely. Dia amin'ny fomba ahoana no anateranao any an-trano sy fanindroantsika ohatran'ny teo aloha ka? Izaho aho tsy te hahalala an'izany. Izay iray tianao aho, na izaho na izy. Afaka misafidy malalaka tsara ianao. Hum, fiangaviana re ny ahy e. Fiangaviana ahoana indray e? Henoy tsara aloha e. Tianao ve asa tsy tianao e? Ka henoy tsara ho ahy aloha. Alefaso ary haingana ianao. Azontsika atao izay tianao atao rehetra na dia ngitrika tsy hianatra aza fa aza alaina sy aterina intsony aho. Fa ahoana? Na aterinao aho fa tsy eo anoloan'ny tranonay. Ssss, raha izay dia azoko ekena ihany. Dia tandremo koa a! Tandremo koa ary lery tonga maka anao aty fa tonga dia gidragidraiko mihitsy a! Ka izy ve moa olona miasa ny ny tsena aty e? Za asa. Hum. Ary andao hiditra any am-pianarana amin'izay fa sao tara eo ka. Ndao ary e. Oay! Nivo marina! Tena saika tsy tadidiko intsony. Andre? Mandrosoa e! Miala tsiny fa mbola mikorontana be ny biraoko marina e! Andray dia saika tsy tadidinao ve aho? Ee, tsy maninona re raha mikorontana aza e, fa oviana ianao no tonga? Humm, efa iray volana izay. Fa ahoana aloha no nahalalanao hoe tsy teto aho e? Sa efa nitady ahy taty ianao? Ny vadinao no niteny tamiko hoe lasa any an-dafy ianao. Nga mifankafantatra nga nareo? Aa! Tsy mifankafantatra izay ka! Sendra nandalo mba nitady anao tany amin'ilay adiresy nomenao aho saika hoe hamangy nefa ny vadinao no tratrako tao dia izy no nahalalako hoe lasa any an-dafy ianao. Hay ve? Dia inona hono ny vaovao sy maresaka aloha e? Nareo avy any an-dafy any izao no nahita ho lazainako. Tsy misy ninininona any ko. Ndry! F'inona? Sady za ko nge tany tsy nandehandeha mihitsy fa henjikenjika be ny programanay tany e. Hay! Mbola any daholo aloha ve le olon-tianao anaky telo voalazanao tamiko tamle Taloha ireny e. Le eh. Tantara efa mivalona izany. Tsy efa tsy Zany ve? misy any intsony. Zany ange le mba mahavoa anareo toy ny nivo e. Taona raha ohatran'ny kilalaon-jaza fotsiny ny fitiavana. Aleo re zany ho any e. Ze hanarenana ny fiainako izao no eritreretiko. Aa, tsy mila lehilahy zany intsony aho ka. Dia inona izao no ataonao? Dry, efa vita anie ny fianarako dia lasa inspecteur de police aho e. Oh, sao dia mba hisambotra ahy aloha ny anton-dianao e? Aa, tsy izany ka. Saingy resaka tena sarobidy, mihoatra lavitra noho ny fisamborana aza. Ha? Mahaliana indray izany. Ka resaka inona? Tonga dia lazao fa tena ohatry ny tena liana be aho. Ka miala tsiny be dia be aloha aho raha somary miditra lalina amin'ny fiainanao e! Nefa fantatro fa mety hahasoa anao ihany koa ilay izy. Tena tsy azoko tsara aloha izay tianao holazaina e! Zao ry Naina a! Vadinao marina tokoa ve ilay tovovavy niandry ny tranonao taminao tsy teo ireny an? Fa maninona e? Fa hoe vadiko ianao ary! Hay! Iny ilay vero ilay hitanao ilay nivangiko tany ambanivohitra tamintsika ilay tafaraka iny? Efa nasehoko anao ny sariny tamin'iny e! Fa ahoana e? Tena niova be izy raha izany ko! Izany? Marina e, ry Naina a! Tena mampalahelo ahy ianao. Mampalahelo amin'ny ahoana ary? Fantatrao ve fa mamitaka anao izy iny? Aza miteniteny foana ry Nivo a! Ry! Io indray ianao sy ny vazivazy ratsinao asa ato no mitady hikaoty ahy indray dia. Ok re marina e! Avadika ao indray ilay izy. Tena tsy mivazivazy aminao mihitsy aho ry Naina a! Jereo, reto, misy porofo tsara reto, jereo, io. Ohatra e! To, to tena i Vero. Fa sary oviana daholo itony e! Ary iza koa ity bandy tena ohatran'ny mifampihondankondana aminy sy oay, ity izao tena mifanoroka eo amin'ny molotra mihitsy. Dia mitone tsara aloha ianao ry Naina a! Toa tena grave Sendrasendra fotsiny anie no nahitako an-dry zareo e, henoinao aloha e! Nisy jiolahy narahanay maso izay tao amin'io trano fandihizana io tamin'izay dia mody nakanaka sary teo aho. Dia soa ihany koa aloha za fa nanova akanjo dia tsy fantatr'izy roa mihitsy e! Sady izay koa moa ilay nihaona tany an-tranonareo indray mandeha iny tsy dia niresaka firy fa izy miavonavona be ohatran'ireny iny ireny. Tena. Ary tena hay tena vehivavy tsy vanona taranak'i Evako. Tadidiko tsara fa tamin'izaho ilay vao tonga avy any an-dafy izy nanao an'ireo akanjo ireo izy tamin'izay. Tamin'iny izy mantsy tsy nody fa nolazainy hoe nisy mariazin'ny namany. Ohatry ny mangovitra ahy izany. Tena ohatry ny mangoritsina daholo izany ny tenako manontolo. Tena mila ho safotra. Herezo mihitsy ny saina ry Naina. Lehilahy ny tena fa efa ela anie izay no nanara-maso an'io tovovavy miaraka aminy io e. Io, io Solo io no anarany, Solo. Solo? Dia mpiara-mianatra izany izy Vero. Dia tamin'ny ianao tsy teo an, dia nalain'io Solo io sy ateriny amin'ny fiara foana Vero. Dia matetika moa io tovolahy io no mijanona matory ao an-tranonareo. Izany an! Ndry! Ary na hatramin'izao tsika miteny izao aza anie dia mbola mikirimba amin'ny fiara sy mamonjy restaurant ry zareo rehefa avy mianatra fa izay vao mody e! Ohatry e! Marina ve? Hum! Tena ohatran'ny manonofy ary Nivo a! Dia sahy mivery ve ny namitaka ahy e? Sodokan'ny harena sy rendrarendra izy ry Naina a! Nefa izy anie no very e! Tsy fantany mihitsy fa io solo io no jiolahy nitsikolovinay sy arahanay maso fa mpanao aferana zava-mahadomelina gaigy mihitsy io. Tena nidiran-doza ary Nivo marina mafy! Tena neniko e! Neniko! Neniko mihitsy nitondrako azy niakatra taty marina e! Tena efa tsy fotoanan'izany intsony izao ry Naina a! Tahak'izay ihany ary angaha tena niaraka taminao tamin'ireny fotoana ireny e. Oka re, marina e. Ny toy ny tantara sisa izao no tsy maintsy atrehanao. Marina e. Tsy maninona rangahy raha handao tratrarina dia tena miara tena vitaina an! Vitaina izy mitsam e! Aza miteniteny foana ianao e! Tena tsy manaiky an'izany mihitsy aho ka! Aa, olona manana ny haja amam-boninahitra ianao ka manaja. Ahoana no? Tsy zany rangahy atao an'izao fotsiny. Aza manao an'izany hoa ianao. Ka inona ary no atao e? Nivo a. Ampio aho Nivo a. Very aho Nivo a. Ah, Efa oka re efa marina. nanampy ahy ihany ianao dia mba ampio hatramin'ny farany moa za fa very Oka re marina. marina ianao koa. Ka matoa anie aho nanampy anao dia tsy hanao soa tapany mihitsy e. Ny tena nanatonako anao ma- zao mantsy dia izao e. Efa feno ny porofo rehetra. Dia tsy maintsy ho samborina anio anio hariva dia anio ihany io solo io. Aza samborina akory rangaha. Maninona raha tonga dia vitaina avy hatrany tifiro? Tsy azo atao aza izany. Rehefa tsy sahy ianao hita aty mibasy ny tifirako azy rehefa hita izy. Ary ianao manjary tsy mety mihitsy anie ny tetika rehetra raha vao taitaitra ohatran'io ianao e. Ka inona ary no atao e an? Aza mbola miseho mahalala n'inon'inona fotsiny aloha ianao. Izao, mahandrasa ny rahariva firavan'ny mpianatra. Amin'izay mantsy ny fotoana hisamboranay an'i Solo. Hitanao, ry zareo a! Ahoana fotsiny izany? Miaraka foana ry zareo isaky ny mirava. Dia mba mahita porofo mitohaka amin'ny tendany ianao fa sao dia ianao izany indray no lazainao fa mamorona. Ko raha tonga dia tezitra be aho dia tonga dia vitaiko iny. Ianao koa? Tena loza ity ry Nivo marina. Tena tsy mbola nahita ohatr'ity mihitsy aho. Aa, dia izay ary aloha fa aleo aho handeha e. Ataovy ny fierahanao hialanao ato dia rahariva amin'ny 3 sasany izany ny fotoana. Zay e. Ary fa dia miandry anareo e. Zay fa mitony tsara moa e. Mbola ho enjana anie ny ady rariva ry Naina e. Eto tsika no miandry fa kely sisa ireny dia rava azonao. Soa ihany koa fa nisy an'ity fiara vao novidianao ity. Sa efa hitany very ity? Aha, vao tamin'ny maraina mihitsy io izao no nivoaka tany amin'ny garage. Izy mantsy izao tsy manam-po hoe ato anatin'ity ny polisy sady tsy tsy eritreretiny koa hoe anao ity e. Ah, misy ilana azy mihitsy indraindray itony fiara misy fitaratra maintimainty itony ka. Efa fantatrao moa? Ny inona? Ry, ry fiara mangamanga ry, io ny fiaran'i Solo. Io foana jerena fa tsy maintsy mifampitantana miara-miditra ao ry zareo rehefa avy eo. Reny. Ary, ie, efa mirava daholo tokoa ny mpianatra. Jereo. Reny tokoa misy olona manatona an'ilay fiara. Tena izy! Zay aho vao tena kivy fa tena izy reny ry Nivo a. Aza mbola taitra aloha ianao e. Mbola vao manomboka anie ny asantsika e. Zao, velomy ny fiara dia aleo arahana moramora fotsiny izay alehany. Haingana ianao. Tena tsy mety mino ny saiko hoe very ve no nahavita an'izao? Moramora ianao a. Aleo rangahy tonga dia domina ato aoriana io fa ohatry ny marikoriko mijery azy a. Tena ohatry ny tena ohatry ny fampiondakondana mahatsiravina izany. Tsy mety re zany ry Naina. Tena. Manaraka moramora kely. Sady ny fananana kely mba nerinao ity indray ve no hosimbainao amin'izay hadalana eo e. Aleo izy hanao izay tiany atao. Jereo. Aleo izy hanararaotra faraparany eo. Doro be ity fa nenazy efa jereo ity izy efa tsy. Dia ho aiza hono nefa izy ireo anie e? Ka eo indrindra isika izao. Ary aza taitaitra ianao fa sao dia mitoditodika eo ry zareo, mety ho hitany eo tsika a! Efa mivoaka ny fiara. Mijanona dia mivoaka. Dia inona ary no andrasantsika e? Aleo rangahy tonga dia vitaiko ny tantarany a! Oka aloha re ry Naina a! Vitaiko a! Sh! Fiangaviana farany no ataoko, aleo tsika miandry dimy minitra fotsiny. Hum. Aty izany ny hotely fandehanan-dry zareo? Midriko tsy maintsy aty akaiky Fa eto inona aloha no fianarana aty. andrasantsika eto? Aza taitra aloha ianao. Efa haiko tsianjery anie ny fandehan'ny tantara e. Miandry fotsiny tsika fa efa misy polisy namako niditra meloso niresaka tamin'ny tompon'io hotely kely io. Misy lehilahy mikopaka antsika ry varavarankely ambony ry. Aiza? Ay, andao amin'izay ary tsika e. Fa ahoana no tena fandehany e? Aza taitra fotsiny ianao e. Efa milamina ny zavatra rehetra. Hitanao, avy aty amin'ny varavarana atsinanana tsika no miditra. Ry zareo tsy manam-po mihitsy hoe mivoha io varavarana io. Miaiky anao mihitsy ity ary Nivo ka. Marina e. Aza ilozanao mandoko eo fa sao dia atoandro fitery ronono eo ianao e. Ndao amin'izay ary. Moramora amin'izay ah. Hitanao ity le efitra. Manisa telo aho dia miara-manosika an'ity varavarana ity tsika sy ianao. Isa, roa, telo. Polisy! Aza mihitsy mihetsika! Andriamanitra ô! Naina! Ha! Dray ry Vero! Sady mijangajanga ve ianao no mifoka rongony? Aza mbola misy miteny aloha nareo. Aza mihetsika mihitsy ianao ry tovolahy a! Fa, fa, fa. Ampidiro haingana ny akanjonao! Fa, fa, Ampidiro ny fa akanjonao! inona ny dikan'izao ry Neny e? Fa inona ny dikan'izao e? Ialahy indray no manontany, vitaiko Fa ialahy! inona Razoky e? Pehako Fa ialahy! inona, fa iza no tadiavinao e? Fa tsy mahafantatra an'i Rasolo angaha ianao? Haingankaingana hoa ianao, vonoy ireo Ialahy indray mbola rongoninao ireo fa mamono vono ao. manempotra! Eh, Sigara ireo e! Go- Good look, Naina! fontenoy. Hey, Tsisy mangina rongony hoa! izany eo, ha? Naina! Ha? Ha? Inona? Mifona Naina! Tsisy mifona izany e! Zao efa hita zao ve rangahy dia mbola Aa, tsy. tsy fotoanan'izany izao. Ary avia ianao aty ry tovolahy petahana an'ity firavaka sarobidy. Petaho mihitsy io. Firavaka ahoana e? Tandremo sao dia mahita hoe vehivavy dia manantena ny hitsoaka eo fa fa vitaiko koa ny aminao a! Ie, Efa tonga dia feno peo polisy mihitsy, ity trano peo ity. mihitsy. Fa za angaha nangalatra e? Avia ianao e! Naina! Naina! Inona ny naina naina inona e? Neniko e! Ko maninona raha rahiko inona raha neniko? Mifona ho an Naina. Ntsy. Raha naniry nify ny akoho dia manaiky ny fifonanao ary kiala ratsy ty e! Andray. Zaranao aza tsy tapitr'andro teo. Ntsy. Aa, Raha tsy za aloha ny tsy tanan'ny mila mifona ety tonga ok dia ok. nivitaiko nareo e! Tsy mila resaka be izy tsony zao. Andao any amin'ny birao dia any tsika mifanazava. Dia dia ahoana ry Vero? Ahoana ilay tomobiliko? Avela ao izany ny but-leo? Ee, mijanona eo io. Ary aza fetsifetsy eo ianao a! Fa za naninona e? Hafaranay ny ray aman-dreninao haka an'io ary andao haingana rehefa taraiky be. Sy ndao e! Mbola manaka-dresaka ihany Vero Vero. Andao! Aoka hibabohana hono ny ody rariny, alohan'ny zava-drehetra. Fantatrao ve hoe inona no isamborana anao ry Solo? Za ange tsy meloka e! Indry! Tsy haiko hoe. Tsy meloka amin'ny ahoana lahy? Ah, tsy haiko hoe za nangala-badin'olona ve? Aza mody adala eo ianao e! Angaha moa i Naina sy Very mbola mpivady e? Za aloha tsy te halala e! Za sa za sy Very mifoka rongony ve? Zay aloha anankiray. Fa inona no tena zavatra lehibe? Sao dia heverinao fa tsy fantatro aza? Inona koa e? Haingana ianao e! Aa! Zay ihany no fantatro hoe hadisoako ka! Mbola mandainga ihany? Tsisy ankoatran'izany. Mbola mandainga? Fa iza aloha ianao io e? Mbola mba mbola manontanianao ihany aho? Sa mbola mamaianatra amin'izao? Tsy mamo aho fa nga Mangina ianao e! Akombony ny vava sao dia tsetsemako vorodamba eo ho hitanao tsara. Dia ahoana izao momba anà ry Sola? Mangina amin'izay hoa nareo! Vero mbola tiako ianao. Mangina! Pihako lahy a! Mangina hoa! Ka lahy raha avy any an-dafy dia hoe. Mangina ianao ry Naina fa efa fantatrao ny hadalan'ireo mbola ianao koa mbola manampy koa. Etsy anoloan-drongony koa lahy a! Aa! Mba fantatrao moa fa ny baoritra feno rongony ao ambanin'ny farafaranao efa aty aminay daholo ry Solo a! Fantatro anefa mpivarotra sy mpanondrana rongony an-tsokosoko ianao e! Fa taiza no nazahoanao izany? Efa hitako a! Tena tsy nampoiziko marina. Very aho, Andriamanitro a! Tena voafitaka aho e! Voafitaka, voafitaka. Ary aza manoro ranomaso manitsy kely koa fa tsy. Sao dia mihaiko ny te maina be eo. Nga ianao niterena sa nivozonana hiaraka amin'ilay tsy vanona io? Dia lazao koa fa hoe nitereny koa ianao hifoka rongony e! An? Hitako moa isaky ny tonga ao an-trano dia mody mandro haingankaingana foana, hay mamin-drongony. Mazava aminao tsara izany izao Madame Very fa tsy misy lainga izay nambarako anao. Fantatro fa heverinao ho mpisakaiza angamba izaho sy Naina ka izany no nampiavonavona anao. Diso hevitra anefa ianao. Vehivavy tsy vanona ianao e! Edrey! Ze raisika sy ianao tsy vanona e! Ny adidiko ny ahy no vitaiko. Za aza anie mbola tsara fanahy aminao e! Vehivavy ohatranao aho ka andeferako ny nahatratrarana anao mifoka rongony. Sady raha ianao zao ve no any am-ponja, ataonao aiza io zaza ao an-kibonao io? Fa angaha nite-jaza koa le i Very ty? Naina! An? Mifona e! Mifona re! Mifona, mifona, mifona inona? Lela-paladia. Lehilahy f'ray lelaka anao fa za rangahy tena tsy tsy te halala an'zany e! Mitoe-jaza ry Naina. Tsy matahotra an'Andriamanitra. Zanakao anefa le izy fa zanako Solo e. Eny e. Raisiko ny fonanao tsy maninona izany. Mamely anao aho fa ny amintsika kosa dia vita hatreo. Naina, Dia ho aiza aho e? Asa. Solo a! Aiza no alehako e? Eh eh, tara loatra daholo izany fanontaniana izany. Ianao no tonga amin'ilay fitenenana hoe tapi-dalaka ilay ohatry ny sokina nanano bato. Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Rakotoarindrano Fetra, nampitondrainy ny lohateny hoe Sokina nanano bato. Nahenoanareo ny feon'i Ary, Vero, Mimi ary Arsène. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa.